Ramatoa tombo feno monina eto Ampondra-Hazo, i Justin Kinko monina eto Ambavarano ary i Jean-Claude monina eto Ivovony. Aty amin'ny manodidina ny aire protégée marine aty Ambodivahibe dia anisan'ireo olona sahirana tany amin'ny folo taona lasa. Torak'izany koa i Dilmary monina aty Alohariandava sy Edy monina aty Andonabe aty amin'ny distrikany Brickaville ato amin'ny corridor Ankenieny Zahamena. Ankehitriny kosa nivoatra be ny fiainan'izy ireo, miakatra ny fari-piainany satria resy lahatra ary miezaka mampivady ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny velon-tena. Vokatry ny tohana sy ny fiaraha-miasa tamin'ny Conservation Internationale ary ny famatsimbolan'ny Elmsley Charitable Trust. Aty amin'ny commune Dekaleka sy Lohariandava ato amin'ny distrikany Brickaville tafiditra ato amin'ny corridor Ankenieny Zahamena no hitondranantsika voalohany. Ity Tandavanala ity dia toerana hipoirana loharano maromaro, mamelona ny renirano sy farihy ilain'ny mponina amin'ny fambolena sy amin'ny fiainana andavanandro, ary ato koa no hipoiran'ny renirano mamelona ny tohadrano famokaran-jiro na Dekaleka izay antoky ny Antananarivo, saingy ny olana dia memanify ny ala. Tsy mampita an'ilay tavy dia fantatra fa manimba ny tontolo iainana aloha ilay izy. Ankehitriny zao zany rano tegna fahita sy fa miataka be noho ny mamegna ny tany. Ny toetrandro moa zany miovaova. Ny tsindry mahazo an'ilay ala zany dia le fomba nahazatranay taty satria tsy dia misy tany lemaka anaovana tanimbary zany le aty fa tavy zany no iainan'ny olona aty na kapakapa. Kanefa moa rehefa nitombo ny mponina ato anatin'ny commune dia nisy zany ny firongatan'ny fandripahan'ala tatoato, dia niaraka tamin'izay ihany koa dia nisy ihany koa ny fidiran'ireo mpitrandraka arena tsy ara-dalàna ao anatin'ilay corridor, ao anatin'ilay ala rovanay. Zay aty zany no tena mpiaro ny ala rano marina raha oharina amin'ilay ohabolana hoe roviana no lany ny ala Antsinanana. Miharitra tokoa anefa ity ny ala Antsinanana izay tehezam-bohitra tazanina dia efa mangadiady avokoa. Noho izany dia niditra antsehatra ny fotony Conservation Internationale manentana ny mponina amin'ny fiarovana ny tontolon'ny zava-mananaina ato amin'ny Tandavanala Ankenieny Zahamena amin'ny alalan'ilay antsoina hoe Convention de Gestion Communautaire. Izany hoe fifanekena hifanaovana amin'ny mponina, hiara-mitantana ny arena voajanahary. Izany dia miara-dalana amin'ny famoronana asa fivelomana, ahatsara ny velon-tenan'ny mponina, ahatonga azy ireo ahatsapa ny mahazava-dehibe ny fiarovana ny tontolo iainana sady ampivoatra ny fari-piainany. Mamatsy vola izany itetikasa izany ny Elmsley Charitable Trust. Misy eo amina endrika telo ny tetikasa. Voalohany, ny fanatsarana ny velon-tena; faharoa, ny fikajiana sy fiarovana ny zavaboary; ary fahatelo, ny fiarovana ny sandrika miaraka amin'ny ministeran'ny tontolo iainana, ny JIRAMA, hiarovana ny tohadrano famokarana ny jiro na Dekaleka sy ny commune na Dekaleka amin'ny ankapobeny mba tsy ho tototry ny atsangy sy ny ranontany entin'ny randrika. Ao koa ny fiaraha-miasa amin'ny DREF sy ny ministeran'ny jono ary ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana. Anatanterana izany dia natsangana ny vondron'olona ifotony na VOI aty amin'ny Tandavanala Ankenieny Zahamena. 7 no isan'ny VOI ka samy misy VOI 4 ny commune Dekaleka sy Lohariandava aty amin'ny distrikany Brickaville. Adidin'ireo vondron'olona ifotonyireo ny mitantana sy miaro ny ala amin'ny alalan'ny fisafona ny ala tandrify azy tsirairay avy, miandamy ambavy ny mpisafo ala. Midika izany fa maharesy lahatra ny mponina ny fanentanana sy ny fiofanana azo avy amin'ny Conservation Internationale. Par rapport amin'ny vehivavy somary sarotsarotra satria na mora ny andro na maigna andro dia agnaty ala foana misy anay. Dia
Tena maro izy ny asan-dehilahy fa za ihany koa nazoto koa amin'ny resaka mpisafoana atiala na mahafinaritra ihany koa aloha izy. Rehefa andro maina zany izy tena mahafinaritra be agnaty ala akagny. I Edy monina eto Andonabe dia anisan'ireo tatsaha nahazo tohana avy amin'ny conservation internationale. Ahafahan'ny mponina miaro ny ala sy ny manodidina azy mantsy dia nanome tohana azy ireo ny conservation internationale, tohana amin'ny vilotena ka ny fiompiana akoho, kisoa ary gana ny tena mety amin'ity faritra ity. Raha ny fambolena kosa dia ny sakarivo na sakamalao ny tena vokatra aty, indrindra rehefa arahana fiofanana amin'ny teknika vaovao sy ny tantsorika avy amin'ny teknisian'ny conservation internationale. Nozaraina masomboly sy masonompy ary ny mpisitraka amin'ny tetikasa ary nampiatra avy hatrany ny fiofanana azony sady nampiseho ny fahavononana ivoatra. I Edy ohatra dia nahavanina tsara ny fiompiana ganagana. Famatsiana gana izahay ary famatsiana gana dia efa vagnona izy amin'izao ary efa misy zanany sady efa namarotako no efa nazoako ny todiny, namidy koa ny todiny dia efa nazoako tombony ary efa namarotako koa ny vantany ka noho izany dia mbola afaka magnatsaratsara kokoa ny gana izay raha mety. Efa nivarotra gana Edy, ny sasany kosa efa nivarotra kisoa. I Dilmar kosa dia efa nalafo sakamalao maromaro. 50 kilao eo ny sakarivo azoko dia namboleko na tefa voaka 100 kilao izy dia namidiko ny 20 kilao, 20 kilao namboleko namidy tamin'ny 500 ny namarotako. Izy aloha dia namokatra dia efa namboly indray zay zao dia efa maniry ary za dia mbola nagnodina le fambolena sady namaritra dia namokatra. Ampianarana teknika vaovao zay eo amin'ny 30 kilao aloha izy nambolena fa za mbola tsy namoaka zany, mbola eo amin'ny 50 kilao zany tefa voaka aloha. Eo 520 zany kilao aloha ny mbola andifasana akeo. Le nisin'le tetikasa zany dia isan'ny na dia hoe ny tegna moa zany dia nanao an'izay asa mahakasika tavy zay. Dia noho ny tonga moa zany le tetikasa sy le fanentanana nakasika ny asa fiarovana dia niaigna zany zay tavy zay satria hieritreritra zany zay fa hiezaka amboly hagnano fambolena mba ahafahanay hiala amin'izay tavy zay. Tegna hita fa nahomby ny sakamalao satria mbola ahafahanay manana masomboly amin'izao ary nisy koa moa zany ny namidy. Ohatranazy zany namarotra kely za satria nisy zavatra nanahirana anazy zay tamin'ny fampianarana ny zaza dia efa nahafahako nampiditra an'ilay zaza tany amin'ny fampianarana. Niatsara ny vokatra sakamalao ka manao rano lava ny tantsaha hitatitra ny sakamalao mamonjy ny gara ny fiarandalam-by andeha hintsena any amin'ny commune Ndekaleka na Loharian-dava fa ny anolana dia ny lalana. Zay mpamokatra zany amin'ny mahampamokatra anay dia misy ireo mpanangom-bokatra dia le mpanangom-bokatra zany nividy an'le sakamalao vokarinay aty eo Andekaleka dia ry zareo mpanangom-bokatra indray zany nitaona an'io amin'ny masinina miakatra any Antananarivo na makany Toamasina fa ny anay zany hatreo Andekaleka ihany. Fa na ny mpanangom-bokatra aza moa sahirana misedra fahasahiranana ka vao maika ve zay aty mpamokatra aty zay tsy mahita lalina dia vao maika inona fa very an-dalana any nentana amin'ny fahasarotan'ny fifamoivoizana amin'ny lamasinina to. Na dia eo aza ny olana izay tsy azo idivirana dia miezaka sy mihotra ny mponina mpisitraka aty amin'ny tandavanala ankininy zamena. Ny VOI tsirairay dia manana tanin'ny zanakazo ka karazana azo ala aty amin'ny faritra no izahina tezaina sy ambolena. Miara-miasa amin'ny jirama izy ireo ka namboly azo tamin'ny tehezam-bohitra manamorona ny tohadrano sy ny foibe ny jirama, iarovana ny tany tsy onko andriky ary tsy hanotitra ny rian-drano mampandeha ny famokarana herinaratra izay tarina makany Antananarivo.
Tsapany mpikambana amin'ny VO iny mahazava-dehibe ny fikolona ny arena nataonanahary izay mifamatotraina amin'ny olombelona sy ny velontenany ka vonona izy ireo anohy ampahavitriana ny fiarovana ny faritr'ala izay efa nakinina amin'izy ireo. Izao kosa sika dia ho aty amin'ny aire marine protégé aty Ambody Vahibe. Tanàna maromaro no miorina manamorona ny oalana Ambody Vahibe. Anisan'izany ny Fokontany Ambody Vahibe, Ampondrahazo, Ambavarano ary ny eto Ivovony. Amoron-dranomasina ireo tanàna ireo, mazava ho azy izany fa jony no tena anto iveloman'ny mponina. Volana Desambra izao hidin'ny rano, izany hoe efa manaja ny fepetra ny mponina sy ny mpanjono ka mirotsaka amin'ny vadinasa toy ny fiompiana sady manenona arato hitsinjovana ny taom-panjonoana manaraka. Arato be maso sy manara-pitsipika no temonina ankehitriny fa taloha dia tsy nisy izany fitsipika sy fifampifezana izany fa samy manao izay tiany. Loatra ny PCR zegny ary maro ny mpanomboka ka. Letra nahezana hoe nagnano ragiragy, serisery raha taminay zegny lany. Teo amin'ny 2000 teo tegna nihegny be. Maro be zegny mampiasa ragiragy. Tonga ragiragy mamono laoko madiniky be ry. Izy igny maro be teto taminay teto. I Jean-Claude dia matadidy tsara fa tsy nisy zava-mahaory teto tany amin'ny 20 na 30 taona lasa. Mbola tsy simba ny tontolo iainana ka nahavelona tsara ny asa fanjonoana. Tsara ny vokatra sady betsaka ary nahaveloma mady aman-janaka. Ny fanjonoana tamin'ny daty sy mila nanam-ponoa koa zegny la Tandranomasina tegna mbola nisy ary mbola vitsy koa le olo magnano izy. Ndre zay ny ampitavovogny teto hoe folo mpagnarato mampiasa rato karaha ty donc lefatra fo nisy teto. Ya, tamin'ny 92 teto na tegna fa nanjonoagna naviko teto nanjonojonoagna teo izy zay. Mbola vitsy be olo nampiasa ty. Anisan'ireo mpanjono efa ela teto Ivovona koa i Jao Soa Charles. Nahita tsara ny fivoarana. Nahatsapa fa tsara lavitra ny vokatra tany aloha raha oharina amin'ny taty aoriana. Vokatra teto tamin'izay fotoana izay tegna mbola nisy maro. Satria zegny ny mpanjono tsy mbola maro. Avy eo zegny toetrandro koa mbola tsara. Nandeha teny ny fotoana ny anena isan-taona ny voka-dranomasina. Inona ny antony ianao? Voalohany, ny amaro ny mpanjono tsy voafehy fa samy manao izay saim-pantany amin'ny fomba fanjonoana, tsy mitsinjo ny ampitso. Fa ny tena goavana simba ny tontolo iainana. Efa saika ripaka ny Alaonko na Mangrove izay toerana fanatodizan'ny hazandrano. Mangrove zegny tamin'izay mbola tsy niaraka tamin'ny conservation, gabralaka zay fangarahany mangrove. Rehefa niaraka tamin'ireo zegny zay efa tsy nahazo naliagna zegny mangrove. Tonga dia satria mangrove zegny maro zegny raha mety mipetraka aminany io. Ohatra ny makamba koa fa lalasidrondreo magnantody mety mipetraka amin'ny vahitry nany makasisasan'ny rano io ireo. Drakatra ohatra ny agnatodizandreo. Avô laoko koa mbola magnantody eo koa izy koa. Rehefa niaraka tamin'ireo zegny zay tsisy olo mikitiky mangrove. Lasa makamba zegny tamin'ny andro taloha zegny makamba. Io na olo marary zegny fa tsy azonao izy koa ka angala makamba atao fanafodin'le olo marary ty. Anao fa tsy tsy sitrana le olo. Rango nanaovanay mangrove io zegny koa tamin'ny taono 2015 efa nisy olo nahazo 20 kilo, 70 kilo. Ny ahatonga saina ny mponina nanomboka ny taona 2020 nanangana fikambanana ny mpanjono saingy tsy afanetsika firy satria tsy ampy fanohanana. Ny taona 2020 nanampy azy ireo ny conservation internationale nanome tantsoroka ho an'ny mpanjono. Vérité to 2009 ya ndray 2008 teo fa teto angala 2009. Ya 2009 zay zegny nagnano formation 2008 faramparany taona teo 3 mois zay nampondramondro formation zegny fiasaka fitatagna Tandranomasina. Ya nagnano igny vita ny formation nataony taminay zegny
nagnano fitarimigna mandraiky zay handraka mandraiky zay 2009 teo zay mois de août zay nagnano handraka zay fitarimigna horita nangalagna parc helihely zegny nitarimigna horita tagnatin'ny 3 mois natao zegny atao 3 mois tary namokatra le raha ely fotany natsosa firahara izy tsy haiko fa nahazo 1 tonne nanomboka tam'izy mandraiky zay vognono zay nandray anjara ary namboarindreo statinay jiaby rahanay jiaby arakaraka fanjakana irony karakara rahanay jiaby isy kara-panjakana managna stati managna complet raha be jiaby managna dina zay vita gesika fanjakana raha jiaby igny zegny nanamponty amizigny zegny niôvaôva le fiaignana le fandrobatan'olo raha tagnatin'ny ranomasy. Noho ny nahita ny conservation internationale fa naomby ny fanohanana dia nitarina ny tetikasa nanomboka ny taona 2014 fa matsimbola avy amin'ny Elmsley Charitable Trust nanampy fikambanana hafa indray hiaro ny tontolo iainana. Anisany natao zao ny fambolena alaonko na mangrove amin'ny morondrika satria saika tapitra voatrandraka avokoa izay naniry ary ankoatra ny fambolena azy dia no amafisina ihany koa ny fanaraha-maso. Nametrahana paikady ihany koa ny fitantanana ny ranomasina nasiana fetrany ny faritra azo anjonoana novaritana ny jono ara-dalàna sy tsy ara-dalàna ary napetraka sy ny ferana koa ny fotoana isokafana sy ikatona ny rano. Natsangana ary ny rafitra isam-pokotany anara-maso ny ranomasina mpisafirano na patrouilleur no anarany miandraikitra ny fisafona rano i Kimiko Joachin sy ny ekipany. Eto Ambavarano izy ireo zao ity hitantsika manao asa fisafona ity. Amin'ny ankapobeny dia eo amin'ny 5 na 9 eo izy ireo no mifarimbona miaraka amin'ity lakambe misy motera avy amin'ny conservation internationale ity. Indrona intelo isan-kerinandro eo izy ireo no misafirano mijery sao misy manjono amin'ny fotoana mampidiny rano na amin'ny toerana voaro natokana anatodizany trondro. Jerena ihany koa sao misy manjono tsy ara-dalàna na amin'ny fomba voararo toy ny mampiasa serisery arato kely-maso. Voarara koa ny mampiasa ragiragy arato izay mifokatra amin'ny zana-trondro sy ny mitifitra horita amin'ny ranogegy. Ny ranogegy dia antsoina hoe rano maty sady tsy ambany no tsy ambony. Amin'ny rano ambony na rano samonta ihany vao azo atao ny mitifitra horita. Teto izao nandritra ny fisafona natao dia nisy ny tratra nitifitra horita tamin'ity ranogegy. Io zegny ny horita miaraka amin'ity palma ndraiky masaka zegny fady tsy azontsika atao. Tsy azontsika atao. Ny mangala horita miaraka amin'ny palma ndraiky masaka. Magnara-maso le olo mpanjono karataonay tsao tsy manara-penitra le fitaovagna ampiasaindreo. Tsy keny azy koa tsy manara-penitra le fitaovagna ampiasaina ohatra ny arato madini-maso sy ny ragiragy, serisery regny tsy kenay regny. Zay magnano ekipe. Magnano ekipe zay am'le fagnaraha-maso. Ohatra zao mandeha sasany niany amin'ny magnaraka koa zay mandimby koa ekipe hafa koa solo hafa zay mandeha manjono aminay aty mandrobatra aminay aty dia regny no zahanay fomba fiasandreo zegny zahanay sao tsy mifagnaraka aminay. Izy koa fa tsy mety dia raharanay ro. Nahitam-boka ny fanaraha-maso io sy ilay lalàna napetraka momba ny fanjonoana an-dranomasina saingy ny olana dia izao tsy manako-anina ny mponina rehefa midiny rano. Io tsinona no fotom-pivelomany vahaolana nanampy azy ireo indray ny conservation internationale nanampy tamin'ny velotena nasaina nanao trano-biby sady efa voafefy tsara aloha izy ireo ho fandraisana anjaran'ny mpisitraka izay vao omena bengy sondrikondrika na ondrosiosy izy ireo. Nazo 4 avy isam-bondrona 2 lahy ary 2 vavy. Ireo zany no mpina ary ampitombony ary avadika ho vola rehefa tena sahirana. Raha efa namezandreo fitaovagna zegny zay hoe fagnampiagna vadinasa samby ny tantana nakazy io resaka bengy namezandreo za fa managna bengy tsotampolo. Za fa managna ondrikondro koa. Amin'izy mba ndisiko
miaro raha agnaty ranomasika avy ny andra fodiany mba io zegny vangako vary fotsinaka mba vangako ataoko fianaragna zaza. Lasa vadinasa mahavelona ny mponina ny fiompiany ka ilay bengy sy ondrikondrika efatra teny am-piandohaniny dia efa lasa anjatony ankehitriny. Tsy amidy raha tsy tena misy antony goavana, ohatra hoe abiditra mpianatra na hitsabo marary. Santionany Justin Kinko, izy no anisan'ny tsinina sady niaya ka nanohitra ny tetikasa ny conservation internationale tamin'ny voalohany. Resy lahatra izy taty aoriana ary amin'izao dia lasa mavitrika, mazoto ary izy mihitsy ary no mitarika ny mpiaramonina. Tambona aloha zay nahazo 10,920 fa zany navita ny omby tsara ninakazo io nefa mandeha anjatony motra dia anjatony mahery ke zegny tsy afaka za tsy volagna hoe fa mba nisy fivoarana ilo za ny namagna sasany na tsy dia ho ampizato karaha zegny fa na nanonganonga ao ny managna 300 ao ny managna 700 hita fa nisy fivoarana mahafaka sairagna amin'ny andra raiky izy nava olona loatra fa nava olona loatra fa za zany mandafo zany zany kabingy efatra fa million azoko amizegny na mety mahery ny million. Tena mety ary mahavelona ny fiompiana ondry amanosy satria lafo loatra ho an'ny mponina ny omby ary aty avaratra dia maro silamo ka mandeha be ny varotra ondry rehefa tapitra iny ny Ramadany. Raha ohatra misy problème izy io karaha ataony reto izy io ty fa azo ambidy regny mahavitra anao amin'ny problèmenao. Tio madamonakay navesitra volany karakareny fitirahana volany ondrikondrika fo. Ia, ny ankoatran'ny fitirahana anany amindray igny zay vonagna boka volam-posy fa nividinagna lamba nandeha nivezivezy tamin'ny dokotera nagnifany dokotera volany ondrikondrika fo. Ya zanako andeha l'école za tsisy vola igny zany nivatro nidirany zanako l'école. Vanina tsara sady mitombo taranaka aingana ny ondry amanosy satria nisy koa ireo olona nofanina amin'ny fitaizana ny ondry amanosy. Izy ireo no antsony raha misy marofo ny biby fiompy. Tegna hitako olona zegny mikasika amboa. Ia, fotony amboa taritarimino regny tsy voa antokondro le agniny lasa mivezivezy koa boka noana ny votraka vezivezy mifagnahy. Mandeha mirerirery regny amboa aby regny mahita ireo ondrikondrika abo amindray bengy tonga dia fa iagnindro fa raha mikasiky ny aretigny ndraiky ianao boka raha manam-pahigna zo tsy mitsy misy maty fo ndraiky fa izy zegny tsy aboagna misy janga misy mba izy koa fa tsy mahita clé fa ny tegna ny mandany zegny ambofo. Ankoatra ny fikarakarana ny biby dia nahazo fiofanana tamin'ny rivo-tsaika na fanaraha-maso ny vatoara i Saïdy ka ny tatitra momba ny asany dia lasa fitaovana anitarana fikarohana ho an'ny mpikaroka eto an-toerana sy ny any ivelany. Rehefa niatsara ny fiainana dia niova ny andalana ny toe-tsain'ny mponina hatramin'izay nanampiany conservation internationale azy ireo izay. Natao niara-dalana ny fiarovana ny tontolo an-dranomasina sy ny tontolo an-tanety ary tena mavitrika amin'izany ny vehivavy toandry Blandine izay manentana ny mponina amin'ny voly azo. Lavidrano zareo taloha ka nantsaka lavitra sady lafo fa ankehitriny velona indray ny loharano ka tonga eto an-tanàna ny Pompy. Za zegny mahita fotony zay miaro tontolo iainagna antety hitanay zegny atiala fa simba ino masimba izy zay zegny teto ty vovogny teto mantsaka zany taiza zanako tamin'ny 2001 nantsaka rano tamora feno amy zerigany zay avako amizay mantsaka rano mora feno magnefa vatagnanay magnefa zay zerigany araiky feny 5000 magnefa koa zay mangala rano hagny safi amizaiky ino navy risia zegny mitondra loharano magnamboatra loharanonay tagny atialanay fa simba resy latra za mandresy latra olo ako za resy latra amboly ty kakazo ty ino ny antony mba misy itsiriany rano eo amin'ny loharanonay zegny mba hipody rano namboarindreo zegny rano zegny navy aminay aty La Fontaine
rano zegny rano maika ela jiaby igny siska izy io ty vovonay misy rano. Miova endrika ihany koa ny tanàna. Raha ela tsy nandalo taty amin'ny manodidina Namboto Vaibe anao dia ho gaga raha mahita fa mihamaro ny trano vato. Ny olona mampiasa angovo azavaozana ary ny fianakaviana mandray televiziona avy ato toerana sy avy any ivelany. Ankehitriny dia mahatsapy ireo mpisitraka sy ny mpiaramonina aty amin'ny corridor Ankineny Zamena sy any amin'ny aire marine protégée any Namboto Vaibe fa mifampiankina, mifamatotra ary irayaina ny zavaboary sy ny olombelona ka hoy izy ireo arovako ny harena voajanahary, ahatsara ny velotenako sady olova ho an'ny taranako.